besoin d'infos, un CIV Radio. Ankasitranatra ny antoko klasy toko vavy manaraka ny radio antsiva amin'izao atoandro izao ny fotoana ny fampalalam-baovao omenanao vetrany ary ireo lohateny telopolo hatramin'ny dimapolo isanjato ny mpiasa amin'ny orinasa afaka mbanao efa nalefa fiatoana ara-teknika ankehitriny hoy ny GEFP tokony omena fahafana hiasa ihany ireo orinasa izay afaka hitandrina amin'ny fahasalamany. Fa nitondra fanazavana kosa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka androany fa asa savaranandro ihany no nataon'ny ministera tamin'ny dinika amin'ireo mpiara-miombonantoka any ivelany. Anjaran'ny olona manana ny maty kosa no mikarakara ny fasana andevenana ny havany eny Anjanahary raha ninambarany teo anivon'ny BMH. Miantso ny fitondram-panjakana mba tsy anaiky ny fampiasana ny tambazotra 5G eto Madagasikara kosa ny RNDC na ny tambazotra pirenena misana ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa. Soma fa efatra amby roapolo ny volana jolay taona roapolo sy roa arivo miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao mpanajana anaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva amin'izao. Tahiry Ramin-jatovy no mikirakira ny lafiny ara-teknika ajatiana Randriamisaina haingo malalana talia no anolotra ny vaovao izany androany. Avy hatrany dia ny vaovao ara-toekarena no anokafantsika ny fampalalam-baovao. Tokony omena fahafana hiasa ihany ireo orinasa izay afaka hitandrina amin'ny fahasalamana hoy ny GEFP na ny vondron'ireo orinasa afaka ba sy ny mpiara-miasa eto Madagasikara. Telopolo hatramin'ny dimapolo isanjato ny mpiasa amin'ny orinasa afaka ba no efa nalefa fiatoana ara-teknika ankehitriny no ny fepetra noraisina teo aloha. Tsy mitovy amin'ny mpiasam-panjakana nefa ny mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina satria rehefa tsy miasa dia tsy mahazo karama. Ahina hiteraka olana hafa indray araka izany raha toa ka mbola tsy afaka ny anohy ny asa ny sehatra tsy miankina. Andriamatoa Hery Lanto Rakotoarsoa filohan'ny GEFP no manazava amin'ny alalan'ny antso ny telefona. Ny mpiasa dia miahy asa ty mpiasam-panjakana ny mitisy. Ny mpiasa aty amin'ny privé zany ny aty amin'ny tsy miankina fa tsy miasa dia tsy maso karama dia manamafy an'izay zay a manamafy an'izay fa reo olona tsy botery mihiboka nefa ny tsy manana ny hoanindreo a tsy misy karama av eo mety ho fatatika ny orinasa dia mety olana be hafa olana ara-tsosialy hafa no mitaterinka minararoana amiteny hoe manentana ihany zay a satria ny fahitanay azy dia voanano ty kristy dia ny orinasa tsirairay dia niezaka ny tandro ny fahasalaman'ny mpiasa ao aminy sy aty ampiasana mihitsy no azahoan'ny olona ny aretina fa matetika ny ivelana fanyeraserana fa fitakosenana tany anatibusina fitakosenana tany amin'ny any reny fa ozy zay manaingy zay a mba somary avotana ihany mpekarena raha hoanina dia anjaran'ny fanjakana mijerina manajana tsy manajana le fepetra amin'ny fitandronan'ny fahasalamany tsirairay miasa ao aminy tsirairay fa tena ilayntsika koa le mitanatanany ty inty sy toekarena efa tena mikiroso fanaty zay ngamba ny azoko lazaina mombany entrany telopolo ka hatramin'ny dimapolo isanjato ny orinasa tena telopolo ka hatramin'ny dimapolo isanjato mpiasa no efa somasy tekniky na io mbonle fikatonana le ohatranle fanajanany lazakeonareo toa na io efa nikatona tanteraka. Tsy voasan'ny fanjakana avokoa ny fanampiana ny isa-tokantrano tokony araraotana ny asa misy aloha mba hahafahan'ny olom-pirenena mamelo tena ho iatrany ny fanazavana. De resaka lalaka iraha mahita ny sombony ty aretiny ty eto zay isy aloha tsy azo lavina fa tsy azo lavina koa dia tsy voasan'ny fanjakana ny famelomana ny olona rehetrarehetra raha misy nge fiboana tany asinina ka nanantena fanjakana isambaravarana sakafo ny olona e nangataka ny ady dia niady mafy nge ny orinasa formel zay mandoa cotisation any amin'ny kinafisa hoe mba maninona raha mba anomezana amin'io vola fanampiana io a le olona ny somage teknika fa tsy resaka fotsiny afa-tsy ny tourisme
maro de maro mitsafatsafa ny tourisme ary mihidy tanteraka tsika zay anaovana azy sady tsy afaka mandeha ny tourisme eto anatiny, tsy afaka tonga ny tourisme avy any ivelany. Zahay a misy fotoana tena mihidy tanteraka koa ny textile satria vomafika io ny tsena tsy nandray nininina. Dia zao zany tsika efa manomboka misokatsokatra ny any amin'ilay tsena any a teny client hoe mba misy asa kely azo aroa tao reto a, dia hoy izy a hoe tokony ho jerena ny afahana mamonjy an'izay satria le vola miditra io no afahana mandonika rano rehefa tsy afaka andoa azy ny fanjakana na tsy avela andoa azy ny vola nkinapisa zay apatsifiko fa cotisation ny piasa sy cotisation mpampiasa ny ao anatiny eo a azo atao mbaa azo atao vonjina vaky nefa nytoatrany toatrany tsy nahazo irany na tsy nahazo varaveky tamin'izay a mipiasa ao anatin'ny sehetra ara-dalàna sehetra manara-penitra. Dia izay zany tiako lazaina hoe marina fa tokony tena tandrovana ohatra ny araka anakandriamaso ty fahasalamany ity sy mitaky zay hoe sokafo io fa hoe aleo kosa zay mbola mba afaka miasa manaja an'le fepetra tokony mba hanao ihany. Raha tsy ahivina moa dia rampitso zany no ifarana ny 5 amby 100 andro izay ny bohan'ny teto amin'ny faritra Analamanga noho izay fisorohana amin'ny fipartahan'ny valanaretina coronavirus izay isan'ny tondra ny heviny ihany koa momba ny fepetra tokony ho raisina indray ny mopera Jules Ranefson. Izy moa izay milaza fa tokony hamafisina ny fanabeazana sy fanaintanana ny rehetra amin'ny fanajana ny fepetra fiarovana amin'izao valana aretina coronavirus izao. Efa miparitaka ny aretina fa ny fitandremana no tokony atao. Mety ho potika tanteraka ny toekarena eto amin'ny firenena raha toa ka mbola hitohy ny fibohana sy ny tsy fahafahan'ny orinasa miasa. Arantsika ary izay fanehon-kevitra izay. Tena satria izy a efa zava-misy iainana efa aretina ohatra ny aretina hafa rehetra fa izy mahafaty. Io ohatra ny arety mifindra mahafaty rehetrarehetra be mangovotra zao a mahafaty reny ohatrazany mipesta ihany teo sy ny sisa. De ny fomba fiatrehanazy io zany raha ny sosikevitra de ny hoe ny fanabiazana ny isanmbatan'olona mihitsy hoe arovo ny tenanao a de arovo ny hafa zay marary a de tsabona ary rehefa eo moa tonga ny fahafatesana de atahoana fa manahirana indrindra io a indrindra re amin'ley ohatra forme grave sy ny sisa fa rehefa tena hoe samy miatrika ny tsirairay a dia zay ny heveriko hoe fiadinana io. Ka eo reny hoe barriera sy ny sisa rehetrarehetra reny apetraka ihany le barriera mba iarovana am'le mianaka manerana Madagasikara le izy a kanefa ny zava-misy de efa lizy efa miparitaka isao de misy zavatra tokony atao a na ny hoe fiatrehana ny fiainana andavanandro a so de efa tokony ho atao zany a de miasa ny olona na sala am'izay a fa mitandrina tsara mifepetra zany ny tena tokony apetraka de horesitsika io fa tena mitotongana ny teoka rena betsaka ny olona manao asa fivalomana zao a amin'izao fotoana zao de efa tena mitotongana mihitsy a miamahantra hatrany hatrany. Misy zao olona fantatro de tena hoe mivarotra izy mivarotra atody izy a tsisy lafo tsony ny atodiny satria tena efa tapakandro ihany no fanenjehana am'izany a eo ihany ko ny hoe fanakanana amin'ny lalana sy ny sisa rehetrarehetra. Ka eo zany a tena misy fanentanana goavana mihitsy hoe samy miatrika azy ny isatokantrano de samy mijery hoe ahoana ny tokony atao amin'ity aretina ty a de ireny sakana sy ny sisa rehetra reny a so de efa tokony mijerena akaiky hoe inona ny tokony atao a fa mety ho potika tanteraka ny teokarenintsika tamin'ny firenena. Tokony avela hiatrika ny asa fiariny ny rehetra satria efa sahirana tanteraka ankehitriny. Efa misy ihany koa ireo paikady samihafa hiarovany tena amin'izao toy ny fanaovana evoka ao an-tokantrano. Ny fiobohana moa zany a io no hitany hoe vaaolana fa nefa kosa raha ohatra izy ka lasa tena blocage ho an'ny zavatra hafa de mila fandanjalanjana. Ny fiobohana ny za zao mano mametaka n'ity kasobosity efa miiboka tanatika e eo le barriera sanitaira zay tena hoe irovako tsy andraisako ny tsimokaretina avy any ivelany de manao an'io a iny any ny tena fiarovany eo ihany keo ny désinfection ny fanasana tanana sy ny sisa rehetrarehetra reny rehefa samy mahavita andreny ny sambatan'olona
resy io dia manao andreny hoe evoka mampiasa izay fanafody efa protocole apetraka ny mpitsabo sy ny sisa rehetrarehetra eny dia arahana tsara io a tsy miandry tara zay no atao hoe tena hoe tena anampiasana mety pirenena dia avela izy hiatrika ny fiasa fiariana so de ho ahantry eto daholo tsika rehetra Fa sasavaranandy ihany kosa no nataony teo nivin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tamin'ny tinikaina tao tamin'ireo mpiara-miombonantoka avy any ivelany. Hoy ny ministran'ny fahasalamana ny profesora Madamady tamin'nyity androany ity. Ny filoham-pirenena sy ny praiministra no mandray ny fanapaha-kevitra farany amin'izany. Maro ireo ezaka efa nataony fitondram-panjakana ifehezana ny fipartahan'ny valan'aretina koronavirus teto Madagasikara ary mbola maro ihany koa ny fanatsarana ho atao. Ady lehibe no hatrehan'ny firenena amin'izao fotoana. Na kany fandraisana ndraikitra ny tsirairay no andrasana amin'izany afahana mandresy ity avalana retina ity hoy ny profesora Madamady ministra ny fahasalamam-bahoaka raha tsika takizao Araky ny teny teo hoe point de presse izy ity fa tsy ny déclaration zay aloha mila mazava zao raha tiako volagna aminareo voalohany mbobo lava lala miamby atsika amin'ity ady coronavirus ity hitatsika iaby ezaka bevata fa natao teto ity tany malalatsika ity zay ezakareo izay mitarihiny filoham-pirenena ary miaraka amin'ny governemanta manontolo anday ohatra fampiatoana ny bol commercio fanatsarana ny fitsaboana amin'ny fampiasana CVO fametrahana toeram-pitsaboana COVID-19 eto Antananarivo any ataona azy fanafarana fitaovana famelomana ainy zany hoe respirateur concentrateur d'oxygène ny équipement de protection individuelle fampitaovana ny ambulance izay hiasatsy ary ny raha maro tsy voatanisa nataony governemanta tamitiny filoham-pirenena mbo mitohy daty vahaolana miaraka amintsika miasa andro aman'alina ny filoham-pirenena sy ny governemanta manontolo daty vahaolana amin'ny ady lehibe ataony COVID-19 atrehitsika zao satria haitsika fa anisany tena ny matimatesan'ny filoham-pirenena ny fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka vaoka malagasy koa rarirarirary mandray andraikitra tsika tsirairay avy araky ny ary magnaraky tsara ny fempetra fiarovana fitsaboana ny COVID-19 mbo agnatiny ady lehibe tsika zao ity coronavirus ity ny ministerin'ny fahasalam-bahoaka amin'ny niveau atia centrale zany atia ambony any amin'ny région any amin'ny district commune sy ny fokotany dia miezaka mandray ny andraikitry tandrify azy araky ny toromariky ny filoham-pirenena sy ny gouvernement fa be natao zay na ny fahavalotsika vao ady amin'ny coronavirus zay nahatonga ny fangataha teo regny nanoratsy taratasy safaranandro avevremandeha safaranandro izay niombonana amin'ny reto mpiara-miombonanto zay no azoko volany satria mandeha ny fotoa alohany hamarany teniko dia isaorako ny mpiasa ny fahasalamana miasa mafy isaorako ny filoham-pirenena sy ny gouvernement manontolo Fefa mazava kosa ny paikady napetraky ny teo anivin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ity ady atao amin'ny coronavirus amin'izao fotoana ity ady ny fifehezana ny fipartahany valanaretina ary ny fampianana arak'izay azo atao anisan'ireo mamony ainy homafisana arak'izany ny fisorohana ny aretina ary hoatsaraina ihany koa ny fandraisana an-tanana ny fitsaboana ireo marary io kosa ny sekretera jeneraly ministeran'ny fahasalamam-bahoaka Soloafo Malalaka Eton Duval rahantsika takizao ireo paikady atao dia zara roa mazava tsara fanamafisana ny fisoroana ny aretina prévention fanatsarana ny fitsaboana ireo mitondra ny tsimokaretina na aiaina mitondra ny tsimokaretina nefa marary zany hoe ny prise en charge raha ny fisoroana manokana dia hitantsika fa talohan'ny 25 Mars 2020 izay nahitana ny tsimokaretina voalohany teto amin'ny firenentsika efa niezaka ny fitondram-panjakana ny itily sy nanaramaso ireo mpandeha rehetra avy any ivelany efa tamin'ny fanombohan'ny volana febroary ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny ministeran'ny fitaterana no namoaka ireo naoty sy fandrarana ary nanao ny mise en quarantaine nareo olona avy amin'ireo firenena ny partahany ity valana eretina ity natsaraina arak'izany ny fahamailona eny anivon'ny sisitany io le ataontsika hoe surveillance aux frontières na serana mpiaramanidiny zany a na ny serana tsambo a eto Madagasikara rehefa nisy kosa nitsanga voalohany dia niasa ihany koa tamin'ny fanaraha-maso ireo mpandeha
tamin'ny rosidina rehetra isika izay nanomboka tamin'ny 12 martsa moa rosidina reo ka hatramin'ny 17 volana martsa izay nikatona ny sidina iraisam-pirenena. Ny 7 ka hatramin'ny 17 volana avrily kosa dia nisy ny fanomezana alalana ireo olona izay tafajanona teto andrenivohitra ireo mesure de confinement ka nahafahan'izy ireo niverina tany amin'ny toerana niaviany. Hoe famerenana sy fahazon-dalana niverina tany amin'ny toerana niaviany fotsiny anefa izany fa narahana fepetra ara-pahasalamana. Tao anatin'izany ny fitiliana manatona ny vahoaka, depistage, namafisina ny fitiliana teny anivon'ireo laboratoire. Tsaraina ny fandraisana an-tanana ireo marary na teny anivon'ny hôpitaly na teny anivon'ireo toeram-pitsaboana fotsiny. Natao ny contact tracing ary namafisina ny fanentanana ny vahoaka ny amin'ny fisarohana rehetra, ny fitondrana aritava, ny fanajana ny elanelany iray metatra, ny fanasana tanana matetika amin'ny rano sy ny savony, ny toromarika ny amin'ny anatonana tompom-pahasalamana raha misy mampiahia, ary ny fitohizan'ny asam-pitsaboana mba tsy hisian'ny valaretina hafa anampy coronavirus ity sy ny sisa. Fanamafisana ihany koa ny barrage sanitaire na ny poste de contrôle sanitaire. Anisan'ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana ihany koa ny fampitomboana ireo toerana fandraisana ireo marary ary atsaraina ihany koa ny fiarovana ireo mpitsabo mandray mivantana ireo marary ny coronavirus ireo raha ny fanampanazavana. Nanomboka ny volana jona indray dia napetraka ny fitiliana araka ny fisehoan'ny soritra retina depistage ciblé. Natao hatrany ny fanentanana ny vahoaka mba hiarovana indrindra indrindra ireo olona marefo. Naroso hatrany ireo sosiky hevitra iadiana amin'n'ity valana aretina ity fanaraka amin'ny fizotra ny fivoaran'ny antotanisa sy ireo toerana nahitana tranga vaovao ilay antsointsika hoe approche stratifié. Ohatra ny zavatra nitranga tany Toamasina izay niarahantsika nanaraka sy ny asa teo ihany koa ny zavatra misy eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Napetraka ny laboratoire la deuxième mba hampitomboana ny fahafahana manao fitiliana ary nampiasaina ny machine gene expert izay efa nisy teny amin'ny faritra mba ho tonga dia vita eny amin'ny faritra avy hatrany ny fitiliana fa tsy miandry hoe alefa aty Antananarivo foana. Nojerena ny fanamafisana ny fanaramaso ny asa rehetra natao eny fotiny. Nanomboka tamin'ity volana jolay ity koa dia napetraka ny fanaramaso any an-trano ireo olona voantily fa mitondra ny tsimokaretina kanefa tsy misy soritaretina. Namafisina ireo toerana fandraisana ny marary ary hitantsika fa ny filohan'ny repoblika mihitsy no nitarika ny fametrahana ireo centre de traitement toy ny Enivato, ny centre de dépistage CMC19 eny village voara ary ny fitoerana anaovana ny fitsaboana andrana ray maso ny siklinika izay mandray anjara feno amin'izany rehetra izany ny misteran'ny fahasalamam-bahoaka. Raha ny eto Antananarivo manokana no asiana tsindrim-peo dia hitantsika fa eto izao ny ivon'ny valana retina epicentre. Napetraka arak'izany ireo fandraisana an-tanana ny olona iahiana manomboka eny amin'ny tompom-pahasalamana fototra CSB arak'ilay atao hoe approche syndromique ka tonga dia mahazo fanafody ireo olona misy soritra retina mitovitovy amin'ny COVID-19. Notoizana ihany koa ny fampitaovana ireo faritra hafa ivelany Antananarivo mba hahafahan'ny faritra tsirairay avy miatrika ity valana retina ity araka ny tokony ho izy. Efa mikarakara ny fanomezana fahafahana ireo olona marefo toy ny diabetika, anao fitiliana mety ilain'izy ireo miaraka amin'ny amadia ny mistera ary izahana ny tily ireo tsy mbola mahalala ny tenany hoe manana toe-batana diabetika. Tsara ho marihana fa ny fiarovana ny mpiasan'ny fahasalamana sy ny fanamafisana ny fahaiza-manao ny mpiasan'ny fahasalamana dia asa mitohy ary mbola hotohizana foana satria aretina vaovao izy ity. Misy raha teo koa ireo vokam-pikaroana ara-tsiantifika mivoaka avy any amin'ny firenena manao ny fikaroana ary misy ny fivoaran'ny fahalalana ka ilaina ny manatsara hatrany ny tolotra ara-pahasalamana sy ireo sosikevitra rehetra takiana sy ilaina hahafahantsika mandresy miaraka ity valana iretina ity. Fa misy kosa ny fikarakarana manokana ireo olona matin'ny aretina coronavirus izay andriketany etsenivony BMASY isotry raha neto Antananarivo renivohitra. Mitentina enina lary aresantaona kosa ny hofan'ny toerana andevenana andrazana etsy Anjanahary ho an'ireo fianakaviana manana fasana ivelan'ny faritra Analamanga. Anjaran'ny fianakaviany maty kosa no mikarakara ny fandavahana ny fasana etsy Anjanahary ary azon'izy ireo atao ny mitondra olona
afaka manatanteraka izay fandavahana ny fasana izay. Manazava momba izay ny dokotera Rasoa Nomenjanahary Anjarasoa Maravo, tompony andraikitra tsy amin'ny BMS Isotry. Ho an'ny olona matin'ny valana aretina coronavirus araka ny tentsika izay moa dia raha vao miteny hoe matin'ny valana aretina coronavirus dia efa mametraka eo izany le dokotera manamarina hoe matin'ny valana aretina coronavirus ity olana anankiray ity. Mitovy amin'le zavatra rehetra teo ihany ny taratasy ilaina sy ny dingana rahana fa ny fikarakarana andrazana no misy fepetra manokana ary alevina farak'izay iaingana ny razana fa tsy azo andrasana. Ireo olona tsy afaka manana fasana ivelan'ny faritra Analamanga ka raha tena tsy mahita fasana izy zany amin'ny avany a dia mangataka aty amin'ny BMH izy a handevina amin'ny fasana Anjanahary. Io fangatahana io a dia eto amin'ny BMH no apetraka izy ireo a ary a fosse provisoire no omeny tanàna Antananarivo renivohitra azy ireo. Izany hoe ma fosse provisoire azy izay zany a dia alain'ny avany a le razana rehefa tapitra ny fepotoana ametrahana le razanao, izany hoe anatin'ny roa na telo taona izany a dia alain'ny ny avany a lay razana. Izy io moa izany a dia vita eto aminay eto ihany ny fikarakarana rehetrarehetra satria apetraka le fangatahana dia raisinay ny taratasy makasika an'le maty a hoe inona ny antony nahafatesany a dia misy sarany isataona aloha azon'ny mpangataka kitan saratalana dia eto amin'ny BMS Isotry any misy an'io perception io a dia mahazo attestation provisoire ilay olona hoe attestation na fanomezana fausse provisoire dia iny a no entiny a any amin'ny boriboritany a mifandray amin'le toerana nahafatesan'ilay maty a azony mahazo an'le fahazon-dalana mandevina. Ny hofan'ny fausse provisoire zany a dia 60,000 ariary a isataona na 300,000 francs fa ny tianay omariana kosa nefa dia anjaran'ny avany maty a no mikarakara an'ilay toerana, izany hoe ilay 60,000 ariary izany a droit de fausse fa anjaran'ny avany maty a no mikarakara ny mandavaka mijery olona mandavaka mijery ny olona amboatra an'ilay toerana hoe mba ho ara-dalàna ma hoe fasana anazy izay. Ny mpiasan'ny tanàna Antananarivo renivohitra miasa eny amin'ny cimetière an'Anjanahary a dia tompona andraikitra amin'ny fikarakarana ny toerana, ny fiambenana ny toerana dia ny fanamarinana ny taratasy a fandevenana ary miandraikitra ny fandavahana ny fausse commune. Le atao hoe fausse commune dia fandevenana ny olona tsy misy havana satria misy fotoana zany ireo hôpitaly lehibe ireo a miantso anay hoe reto a misy olona maty a fa tsy misy havana dia anjaran'ny BMH no mandevina an'ireny. Dia ilay mpiasa eny amin'ny cimetière Anjanahary izany a mandevina an'izy ireo manao ny lavaka. Fa raha ohatra kosa amin'ny resaka fanomezana fausse provisoire ho an'ny amin'izao fotoana izao izany dia tena anjaran'ny avany maty iray manontolo mihitsy a miandraikitra ny fikarakarana an'ilay toerana, izany hoe manana fahalalana izy a hitondra olona hijery olona hikarakarana azy mba ho fasana ara-dalàna fa tsy anjaran'ny mpiasan'ny tanàna Antananarivo renivohitra akory a no manao an'izay zavatra izay fa tena manana fahalalana ilay olona mijery an'izay olona hoe mahafa-po anazy a ahavitan'ilay toerana hoe ho fasana ara-dalàna. Fa ny 500 n'ireo olona mifamezivezy eto Antananarivo no efa manaja ny fanaovana arovava araka ny tatitra avy amin'ireo miaramila izay manao fanentanana amin'ny fanajana ny fepetra fiarovana isoroana ny fipartahan'ny valanaretina coronavirus, ny fampodina ireo mpivarotra mbola manohy ny asa fivarotany amin'ny fotoana tsy tokony hanaovana izany kosa no mbola manahirana ankehitriny. Manomboka amin'ny 4 maraina no efa mandendeha manerana ny tanàna ireo miaramila mila manara-maso sy manentana ny rehetra amin'ny fanajana ny fepetra. Ny lieutenant colonel Andrian'Antoandro avy amin'ny bataillon multimission eo anivon'ny tafika malagasy no miresaka toy izao.
Amin ya kapten, lu jangan deh, si fulit sanjatan itu lu jangan mana jangan deh. Rupa petan di dalam fitnah nanya artava, fan jawab tetap aku sedih. Yang futina jangan itu lu mula sayiran, yang mula misfit-fit jangan cinta nggak saya nafam mula miandri. Tire nafona, nefa itayan lu lu wefa, macam apa jangan sih? Nuni jawab misian, deh siapa manut? Ni etiket tahun ni saya muzani dia tunggu fumarain saya zani, mana sensibilisasi, mana silatan yulah zani, narakar fepetarit, apa nam surka mitsim karit na coronavirus, dia ni mana silat zirewa, itu unda ni kasbus na nyartava, yuyan kum fapanat zana ni lanila na, hari ni fanetana na zirewa, ba ana santana na matit kiam rant shafun, am shifton, dia ni mila tunggu alu fumarain zani, dia mandam na ni olona mpivarotra indrindra. Ny fanetanana moa izany maromaro izany izay no mizara eto amin'ny tananan'Antananarivo izany. Mizara telo izay misy ny any amin'ny tapany Atsinanana, misy ny amin'ny tapany Andrefana ary misy ny ato amin'ny tapany Ampovoany izany. Dia ny fomba fiasanay moa izany dia miditra any anaty tsena sy ireny toerana maro olona ireny izany mba hahafahana mifehy ny tsipari-tany izay tsy mikaretana izay amin'ny alalan'ny fanetanana. Firy isaky ny groupe izany miaraka amin'izay? Ny maraina teo dia manao andian maro ireo miaramila manentana ny olona naja ny fepetra ho an'ny teny Analakely sy ny manodidina. Tsy misy ny fanasaziana fa fanentanana tsotra no atao, manampy ireo mpivarotra ihany koa amin'ny fibatana ny entany amin'ny fotoana efa tsy tokony ahafahana mivarotra intsony. Manodidina ny zato eo ireo miaramila miparitaka eto Antananarivo. Eo Analakely moa izany raha ny marimarina kokoa. Ny ataony moa izany dia mandresy lahatra azy ireo foana hoe tokony arahana ihany le fitsipika, dia miezak'izay no miteny aminy hoe fahasalamana ho anao io a fa tsy sanatria akory hoe ho an'izay miteny a, dia miezaka mandresy lahatra anazy hoe tsy mandro ray amin-tsinana. Miezaka koa izay manampy azy a, manampy azy manorona ny entana izany a, dia mandefa azy mody moramora fa tsy izay tsy maka entana fa amena azy ny entany fa izy ampiana mifanokoronana azy entany izany. Izany hoe tsy manasa azy izany ianareo? Izahay miaramila aloha atreto tsy mbola manasa azy izany, mba miankina mibaiko avy any am'lehibe nay fa atreto izay mbola manentana foana ny olona anaja rehefa petra rehetra fa namisoroka ny tsimokaretana izay. Eto amin'ny ville izany izay aloha, eto amin'ny centre izany a sy tapany Andrefana dia ny tapany Atsinanana araka ilay voalazako teo izany, ny sixième arrondissement eto Antananarivo miampy ny Ambodratrimo sy ny any amin'ny tapany Atsinanana any any Tanjombato sy amin'ny faritra Ambohipoa dia ny tapany hatrany lafy ihany izany a, Talatamaty, Ambodratrimo, Ambohitrimanjaka sy manodidina any Itaosy sy ny any Ampitatafy ihany koa. Paikady entana sy rona ireny izany dia miara-mientana ny pôlisy kominal sy ny pôlisy anentana an'izay zavatra izay, dia mila fiaraha-miasa izany izay satria ny isa tsika moa izany atonitonony ihany dia mila arindra ilay fiaraha-miasa mba ahafahana misoroka an'izay. Fa miantsoana ny fitondram-panjakana mba tsy anaiky ny fampiasana ny tambazotra 5C eto Madagasikara ny RNDC na ny tambazotra pirenena misana ny fiarovana ny zon'ny mpanjifo. Manahy izy ireo fa mety hisy fiatraikany amin'ny fahasalamany rehetra sy ny tontolo iainana ny fampidirana izany. Ankoatr'izay dia tsy ho takatry ny fahefa-mividin'ny sarambabem-bahoaka ihany koa ny saran'izany. Hatramin'ny efatra tapitrisa ariary ny vidin'ny finday ahafahana mampiasa izay ankoatra ny saran'ny connexion. Any Amatora Betsara Alita afloany RNDC no miresaka momba izay. Misy zao a fanandramana, izy fanandramana 5G eto amintsika ary tsika samy matsapa ny atokantrano fa manomboka mpatitaka brouillé ny connexion tsikany mirama ozinareo tanora. Tsy vitany mirama zay satria inona ny mahatonga an'izy mo mirama, alain'ny bande passante ngezabe ny 5G ny 3G sy ny 4G ary mila bande passante araka nylazaiko toy ngezabe zany izy ka tsy maintsy ny 3G sy 4G no alaina, dia ny any antsika any an-tokantrano no voadona. Io 5G io nefa mbola tsy ampy ny expérimentation momba azy satria ny amin'ny lafin'ny fahasalamana raha jerenireo siantifika ireo a misy fiantraikany, fahasalaman'olombelona, fahasalaman'ny biby a na ny tontolo iainana. Ka ny olona koa igioka ny tombontsoan'io 5G io na ny fitaovana ny appareil telefona zany terminal angamba ny lazany sasany azy dia ho lafo vidy be ny telefona ho ampiasaina amin'io 5G io farafarafakely 3 million d'ariary. Atao kely zany 3,5 million ariary ny hitako eny amin'ny lasitiany ny vidin'ny appareil ampiasana 5G. Ho lazaina indray fa au début ndray koa rehefa aveo
nefa inona ny trangarany lazainy hoe au début le 4G tamintsika inona zavatra mitranga amin'izao ka noho izany anao vanay antsoavo amin'ny lafiny ara-pahasalamana sy ny fahefany vidiny voaka malagasy zay tsy maharaka an'io satria ny connexion io koa zay olo lafo verenako ihany hoe antsoavo ho andry zareo amin'ny artek ho an'ny ministère amposta sy ny fifandraisandaza fifandraisandavitra ary ny nouvelle technologie tsy haiko moa koa arakajy mirindra zay ny filazana azy tsy zay arakajy mirindra mba hijerakaiky an'io. Ankoatr'izay dia ny fanatsarana ny teknôlôjia 4G sy ny 3G ny tokony atao ankehitriny tsy mbola mandrakotra ny Madagasikara akory ny teknôlôjia efa ampiasaina amin'izao fotoana. Andriamatoa Dimby Rakotona Irina serasera ny RNDC no miresaka toy izao. Ny fanandramana aloha zany misy rehefa hitantsika mandeha amin'ny dokam-barotra ilay izy. Ny 5G fampiasana 5G zany dia 5G tsotra mampiasa antenne maromaro mba tonga anazy ho aingana zay le au début zany nefa reny antenne maromaro reny arakaraky ny habetsahan'ny antenne izay vao mainka manakaiky ny atsika olona mora misy onde elektromagnetika zay avoakany de raisiny a zay manimba ny fahasalamantsika manimba ny atidohantsika manimba ny fahasalamantsika tsitsika ihany fa na ny zava-maniry na ny biby dia mahazo vokatratsy amin'izay 5G zay daholo dia zay ny atin'ny tenenana hoe tsara indrindra zany aloha ny kalitao an'ny rezo efa misy eto no atsaraina raha tsy jerefa tsy ny 4G fotsiny tsika ny 4G eto Madagasikara ny 21% commune fotsiny misitraka azy le izy lazaina au début fa raha ataontsika hoe rehefa rivariva amin'ny olona efa tsy dia miasa ireny a miconnecte amin'ny 4G dia mirama le izy miconnecte tsy mitelecharge tsy manao ninninona fa miconnecte dia mirama le izy dia zay ny antony angatahany RNDC antsoavo any amin'ny fanjakana mahefa zany a aloha aloha izy eo ampelantanana no atsaraina fa tsy manampy zavatra hafa zay mbola tsy voafehy akory. Eo amin'ny sehatry ny fiarovana ny tontolo iainana dia nisy ny fifanarahana teo amin'ny vondron'orinasa aksiana sy ny Madagascar National Park na ny MNP momba ny fiarovana ara-ekolojika ny vakoka iraisam-pirenena nankatoavin'ny UNESCO voakasiky ny fifanarahana ny fiarovana ireo alamando any amin'ny faritra atsinanan'ny nosy izay tafiditra anatin'ny vakoky ny UNESCO ravan'ny fanapotehana ala na deforestation any ala any amin'ny ilany atsinanana ankehitriny indrindra ny valan-javaboarim-pirenena any ranomafana noho izany hitondra ny anjara-biriky ny fondation aksiana amin'ny fiarovana izany ala ao ranomafana izany izay no anisan'ny antony fifanarahana ny fanaovana tamin'ny MNP misy mantsy ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ataon'ireo mponina na mpifindramonina manimba ny valan-javaboary tafiditra anaty fifanarahana ny fanatsarana ireo toerana anompotehana toy ny any analavaky ao andrekitsatoka ary antany vinidy mba hiarovana ny vakoka izy koa ny fiahina ara-tsosialy ataon'ny fondation aksiana amin'ireo mponina fanaovatsonia teo amin'ny talem-panatanteraky ny fondation Isabelle Salaberta sy ny tale jeneraly MNP Mamy Rakotoarjona izay ny angom-baovao avy amin'ny Njaka Andriana Vonsoa ary izay ihany koa no amaranantsika ny vaovao teto amin'ny radio Antsiva tamin'nyity atoandro ity tompo klasy tompoko vavy mankasitraka anao naharitra ny aino hatramin'ny farany asaina hatrany ianao tsy saraka amin'ny radio Antsiva.